Kavalina atany no iarabanantsika any antokatrano mpanaraka ny TV Plus Madagasikara amin'izao talata voalohany sy amin'ny taona telo sy roa arivo izao, izany hoe ny talata fahatelo ny volana janoary izao. Satria izao moa ny fionana voalohany dia mafaly ny vondrona TV Plus Madagasikara sy ny sampana fampalambavao no miarabantsika noho izany taona vaovao izany, mirary soa sy fahombiazana ary indrindra indrindra fahasalamana ho antsika rehetra ihany koa. Ho an'ity vao voalohany amin'ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity dia ny tenako sy Santatra Antoniriniaina no hiaraka aminao. Miarabanao Santatra. Miarabanao Njaka Andriamahery. Miarabantsika rehetra mpanaraka ny fampalalam-baovao ihany koa ny tenako amin'izao alina izao. Ny lohateny mbavao tapany voalohany amin'izao alina izao ary efa niverina tanteraka ireo mpivarotra eny amin'ny tsena ny petite vitesse raha ny nambaran'izy ireo sy hitan'ny mpanao gazety ny TV Plus Madagasikara teny antoerana androany. Lasa moa ireo mpivarotra fefa nomeny ny fitondram-panjakana lalana mpivarotra ankalalana, misy kosa ny fandaminana sy ny fepetra napetraka tsy maintsy arahan'izy ireo ahafahana mivarotra eto amin'n'ity toerana ity indray. Niteraka resabe teo anivony tambazotra antserasera ny hetsika diabe mpanafana nataon'ny tobifoazana teny amin'ny doany Ambomangarova ny 25 desambra 2020 sy roa arivo teo. Maro moa ny naneho ny heviny ary misy milaza fa fanimbazimbana ny asan'ny fomba malagasy izany. Ho an'ny mpandinika fiarahamonina kosa dia tokony ifanajatrany ny rehetra na dia eo aza izay fahasamihafana izay. Lohateny mbaovao tapany faharoa hitan'ny fianakaviany ary velonaina soamatsara tany Amparihin-Java. Kaominina manakabahiny andrefana tamin'ny roa folakandro teo ilay raim-pianakaviana lasandrano omaly roa janoary tany amin'ny tetezany Mariana. Tsy manam-paharoa no nandraisany mpianakavy ny taona vaovao telo amby roapolo sy roa arivo satria ny farany taona roa amby roapolo sy roa arivo afaka ny fety ankalalana ny rehetra ary tsy nisy tahotra tamin'ny aretin'ny findry. Feno ankabeazany toerana filanonana rehetra tamin'ny faritra rehetra teto Madagasikara. Isantarantsika ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao. Efa niverina nivarotra tanteraka ireo mpivarotra eny amin'ny tsena petite vitesse nanomboka ny 24 ny volana desambra 2020 sy roa arivo. Nanambara moa ireo mpivarotra ireo tamin'ny mpanao gazety ny TV Plus Madagasikara fa efa nomeny ny fitondram-panjakana alalana hivarotra ankalalana izy ireo. Misy kosa ny fandaminana sy ny fepetra napetraka tsy maintsy arahan'izy ireo ahafahana mivarotra eo amin'ity toerana ity. Mangataka kosa ireo mpivarotra rehefa hoesorina dia mba homenan-tsena ahafahan'izy ireo ivelomana indray. Vaovao nangonin'ny Gracia handretsy toerana. Nanomboka nivarotra daholo indray ireo mpivarotra eny amin'ny amoron-dalan-tsena petite vitesse. Raha tsy aivina dia ny volana septambra 2020 sy roa arivo no tapaka teo anivon'ny kaominina Antananarivo renivohitra ny fanesorana ireo mpivarotra amoron-dalana tsy manara-dalàna eny amin'ny tsena petite vitesse. Tanjona tamin'izany ampanarahan-dalàna ireo tsena eto Antananarivo. Nanomboka ny 24 desambra 2020 sy roa arivo nefa izy ireo dia niverina nivarotra indray ary nilaza fa efa nahazo alalana tamin'ny fitondram-panjakana. Misy kosa nefa ny fandaminana sy fepetra tsy maintsy ataon'izy ireo toy ny fahadiovana. Mahazo mivarotra kalalana izahay fa kosa tsy maintsy manaiky mifandaminana ary manaraka fepetra sy mitandro fahadiovana mandrakariva. Ankasitrahana ny teninao monsieur le président ary ndreto zay mianakavy vonona ny anatanteraka an'izany. Le fandaminana moa zany tompoko ary zareo nefa mikarakarana azy. Izahay zany miandry ny anatanterahany azy. De ao anatin'izay zany a le fanadiovana zay efa nataonay dia anatin'ny fandaminana. Sécurité tafiditra anatin'ny fandaminana. Fanarahanay fitsipika hoe de mi trottoir ny varotanay a anatin'ny fandaminana. Nilaza kosa ireto mpivarotra amoron-dalana eto amin'ny tsenan'ny petite vitesse fa raha toa ka hoesorina dia mila omena toerana
ivarotana hafany izy ireo mivelona. Rehefa omeny le vaaolana satria asa mandrarahanay moa le mpivarotra amoron-dalana na ny lazaina ary fa kapiraraka sy olona tsy manaraka fepetra zay a, olona manany maizy anay ne zay amin'ny ankohonanay rehetrarehetra hoe ary le izy tsy hoe isesehonana hideraderana fa zava-marina hita amin'ny fiarahamonina zany. Zay zany le hoe ho asorona fotsiny, tsy misy toerana omenanay a, angamba tsy de atao hoe tsy mety amin'ny fiainanay zany fa mangataka kosa zay hoe misy tsena zay tena fantany mihitsy hoe mety velomanay rehetrarehetra zay nanaiky ny toromarika amenyireo a dia manaiky zay tompoko. Eo amin'ny vaovaon'ny tsikandriam-pahalemana kosa indray, anelanelan'ny faritra mifanolobodirindrina toy ny anelanan'ny distrikan'ny Anjorobe sy Ankazobe no tena ahitana tranga tsy fandriam-pahalemana. Isan'izany ny Alatrombo sy ny Fakanakeriny tamin'ny taona 2022 iny. Hoy ny teo anivan' izany Darimariam-pirenena avy eo amin'ny vondry toparitra Imerina Central. Nahitana fiainana kosa ny tranga Fakanakeriny tany ambanivohitra raha oharina tamin'ny taona 2022 saika olonoan'ny mpianakaviana ady eo amin'ny mpiaramonina no mitarika io Fakanakeriny any ambanivohitra io araka ny fanazavana. Misy 550 kosa ireo olona voasambotry ny zandary ao amin'ity vohitr'Itoboparitra Imerina Sentrala ity tamin'ny taona 2022 iny. Amin'ity taona 2022 ity dia nametraka lamina sy paikady natao anakaiky vahoaka mihoatra ny teo aloha mba hisiny ny fandriam-pahalemana maharitra ny eo anivony zandarimariam-pirenena. Omegarany Avjona no naka ny sary, Gracia Andriatsitoerina no nitrandraka ny vaovao. Miisa fito ny tranga Fakanakeriny tany ambanivohitra nisy tamin'ny taona 2022 raha hatrany amin'ny 500 no isan'izany tamin'ny taona 2022 raha ny antontanisa voahangy ny zandarimariam-pirenena avy amin'ny vondrotoboparitra Imerina Sentrala. Distrikan' Anjozorobe sy Manjakandriana no tena nahitana tranga tsy fandriam-pahalemana matetika toy ny Alatrombo na ny Fakanakeriny. Tranga Alatrombo miisa 120 no nisy ary 450 no olona voasaringitra, tafiditra ao anatin'izany ireo mpangalatra sy mpiraitsikombakomba. Tsy fifankazahoana ara-piarahamonina, ady lova sy lonilony no tena mitarika ny tsy fandriam-pahalemana raha ny any ambanivohitra raha ny fanazavana. Ny eto anivon'ny vondrotoboparitra Imerina Sentrala dia ny distrikan' Anjozorobe no ahenoantsika matetika misy trangana tsy fandriam-pahalemana. Izy io a trangana tsy fandriam-pahalemana ateraky ny tsy fifankazahoana ara-piarahamonina satria ireo trangana Fakanakeriny fito ohatra nandritry ny taona dia olona mifankalala, olona mifanolobodirindrina, olona mpiara-manao afera ihany a no tafiditra ao anatina Fakanakeriny vokatry ny fialonana, vokatry ny lonilony mpiara-monina isan-karazany, vokatry ny ady lova, vokatry ny ady tany. Dia nezahana manokana nandraisana andraikitra ny tao anatin'ny distrikan' Anjozorobe nahitana n'ilay vokatra nolazaina anareo teo. Misy a ny tena Fakanakeriny fa misy ihany koa saritsarina Fakanakeriny izay ampiasaina tanora, ampiasaina zatovo tia vola dia manao saritsarina Fakanakeriny izy a dia nandraisan'ny zandarimariam-pirenena andraikitra ihany koa ny fisamborana azy ireo satria manakorotana fiarahamonina, manao extorsion de fonds na fitakiana vola tsy ara-drariny ary indrindra indrindra manao menace dia nyraisina ny andraikitra. Misy olona enina ihany koa zany a tratra tamina trangana saritsarina Fakanakeriny. Taolam-paty miisa 250 kilao kosa no tratra tamin'iny taona 2022 iny. Fitrandrana vato sy ara-dalàna miisa 800 sy 700 sy iray alina kilao sy 500 grama. Vola sandoka mitetina 9 alina sy 6 sy iray tapitrisa ariary. Misy ny lamina sy paikady apetraka ny zandarimariam-pirenena avy eo amin'ny vondrotoboparitra Imerina Sentrala misana ny fandriam-pahalemana maharitra ao amin'ny distrikan' Andramasina, distrikan' Anjozorobe ary distrikan' Manjakandriana dia ny fitsiriana sy ny fizahana ireo kizo eny amin'ireo vohitra sy faritra tena anjakan' tsy fandriam-pahalemana. Tanjona ihany koa ny anakaiky ny vahoaka mba hisiny fandriam-pahalemana maharitra araka ny fanazavana trany. Any Brikavila kosa indray trano misa 470 no may ny alatsinainy 2 janoary 2023 olona 500 no trabona. Loza no niandry ny mponina tao Brikavila raha vao nanomboka ny taona vaovao. Nitrangana aitrano matsiravina tao antoerana ka mponina 500 trano no indray tsy nanana trano ialofana intsony. Mbola tsy voafaritra mazavatra amin'izao ny fototra ny loza fa raha ny feo mandeha any antoerana dia mpivady ny ady no nitarika ny afo naprehatra ny tanàna. TV Plus Tomasina.
Vă mănânc că nici tona vovau, de efa nici în gana luzina ai tanto brigavilla ataptanan, numali maraena latsneni rujanuar telombrupul siruariv, tan misa efa time efa pul numai ci se aznuresen, ari ul la dimopulam zat nu trabuin, vugatini ai tan seto brigavilla iu, simula fata tramazava cetuni antuna tungani ai tan, farani feu mande avam refuknul, signare ni ai tan, de avam ni tuca tanu rai, zenis pivadni ad nu ne tungan luz. Bule kelkele otran zol de afu, mara pantene utam ne ulambat kwe, tapa ako antera. Din voga na natra tele zai, nire in kofta ketu, di fa met af jab bin, si bufer le kus nasku de tele, zai fu chin, lamba jab zan cintar, ni jab, misang material la jab bin, met kawada oi. Ni pta unia bat kanai zan le afu, la tapa tana fa bizang, la tapa tana bakatu, de imisi tana de, i afu nka de, ni bata ni am nilo an zaza le maturi, den fo den kaka kan, mea tiano den fo zaza in din boac, da ci sra azi, poți fa, că din boac, da să fie afu cam din tot. Dar n-am în acest tot. Aș ne îngaz în boan, dar indecă dar ne-a dus, că am făcut acolo, dar ne-a dus. Tu că tu când am nefăciură mare în lață, că eu nu mi sfireta, n-a tam na feră, n-a anacrăi. Fa arakan fanambarana le mpifanila trano dia tokatrano iray nisy mpivady nisy fifanolanana kely izay nampiasa jiro fandrehitra amina petrole atao hoe jiro kapoka dia rehefa nisy fifandonana izy mivady a ny anjera le jiro kapoka nefa izy ireo mivady to samy niala tao anatin'io trano io amma solitena mpanjakana eto ifotany dia tsy maintsy nanao ny fanerana ny vahoaka maronisa anao ny vonjovoina fandraisana tanana indrindra fa misy ny nandray fifanana makasika ny famonoana afo amin'ny CPC ihany koa ny teto dia tonga ihany koa izy ireo androany talata 3 janoary dia tonga nampahery sy nanaritra izay voatsirambin'ny tanana ho andritrabona tao Brikavila ny governora ny faritra antsinanana sy ny prefet Antomasina ary ny ministra Kotsy mpiahy ny faritra antsinanana nanitra izany no nanentana ny governora ny faritra antsinanana mba hitandramany olona tsirairay amin'ny afo mba tsisy any loza toy izao mampalahelo ny zavatra mitranga tamin'ny bonne année 2022 ntsika zay sy ministra Kotsy dia efa tany masomeloka vo vita ny bonne année dia mentana na tany masomeloka niainga tamina tokantragnon'olona raika nagnano mofo izy tamin'izay fotoana zay tsy ampiroy androny igny dia me ny bazary tao antanambo manampontsy nieritreritra zay hoe mba vitany 2022 igny ty resaka afo ty satria efa mba maro ny fagnentagnana nataona nanitra ny taona efa mampalahelo fa dia mbola tonga amin'izao antsika ka dia mankahery an'ireo rava fanagnana ary magnamafy an'izany fagnentagnana zany amintsika rehetra fa maigna ny andro amin'izao ka ny fitandremana no zava-dehibe a tokony ataontsika fomba iraisana misy zany dia ankasitrahantsika ny fitondram-panjakana taritiny filohan'ny Rajoelina zay nagniraka ny ministra mpiahin'ny faritra antsinanana eto a zay tsy nanambelantsika raika nanaheno izahay fa nisy niaramboina teto a Brikavila dia tsy nety taminay ny ravoravo tanana fa tsy maintsy nanantona izahay miaraka amin'ny namana maromaro vitsivitsy mba hifametanana hanampy ireto namatsika avatsika izay niaramboina teto Brikavila omaly tsy zoina aminakao fa miezaka ny fitondram-panjakana nanao izay farany nalaky na tonganay androany dia tonga teto tonga eto Brikavila fifanomezan-tanana ho iato eo ka izay voatsirambin'ny tanana no hozaraina hifanampiana amin'ny namantsika izay niaramboina eto androany. Fa nisy ny hetsika diambem-panafahana nataon'ny toby mpifoazana niaraka tamin'ny andiana mpino maromaro miaraka amin'ny antsapiderana teny amin'ny doany Ambohimangarova ny alakamisy 25 Desambra 2020 teo. Niteraka resabe teo anivo ny tambazotra tserasera izany hetsika lazaina ho dingana lehibe ho amin'ny fifoazam-panahy izany. Betsaka ireo olona milaza naneho ny heviny. Misy ireo milaza fa fanimbazimbanina ny asin'ny fomba malagasy izany. Ny fandaranana ny fombandrazana malagasy dia tafiditra tanteraka ao anatin'ny kolontsaina malagasy. Ho an'ny mpandinika fiarahamonina kosa dia tokony hifanajatrany rehetra na dia eo aza ny fahasamihafana. Vaovao notrandrany Eric Ranefson. Niteraka resabe teo amin'ny tambazotra tserasera ny diabe mpanafana nataony tompifoazana
Miaraka tamin'ny andian'ny mpino maromaro miaraka amin'ny antsampiderana maro teny amin'ny doany Ambohimangarova ny Alakamisy 25 ny volana desambra 2020 sy 2020. Betsaka ireo olo-malaza naneho ny heviny manoloana izany. Nanambara tao amin'ny tambazotra an-tserasera ny solombavam-bahoaka Rosy fa mametaveta ny mahamalagasy ny hetsika nataon'ny tobim-pifoazana ity. Nitovy hevitra tamin'izay ihany koa iankoay. Nilaza tao amin'ny tambazotra an-tserasera ihany koa i Paul Rabary fa ny finoana sy ny fivavahana dia tsy entina anibazibana sy anapotehana ny any hafa. Tsy natao ampisarabazana ny samy malagasy ny tsy fitoviana eo amin'ny finoana sy ny fomba mampanao ny mpandinika fiarahamonina Gérard Hamamintionina. Tsy any amin'ny resaka hoe fanimbazombana sy tsy fanimbazombana fa ny tena fandaliana antsika ny mahamalagasy antsika sy maha kristianina dia tokony mampiombona antsika izany. Tsy tokony miterika ataotsy hoe fifankalana izany na hoe fifandretana afo mandrehatra afo nato mandrehatra afo fa na maha kristiana ma malagasy dia raha misy fahadosoana dia mamelo. Fa koa mandanjalanja fantsatra ny zavatra tokony ataonao eo anivon'ny fiarahamonina mba tsy hiteraka korotana na fanafitonana faloza ho an'izay vian'ny fanafitonana fantatsika koa izany. Ka dia izay izany ny any tena tiako resahana izany izany tsy natao hoe hitsara hoe fanimbazombany io na tsy fanimbazombany io fa samia mieritreritra tsara ny zavatra ataony. Namoaka fanambarana ihany koa ny teo anivon'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina ka nanamafy fa nofaritany andininy faharoa ao amin'ny lalam-panorenana fa malalaka ny fanehoana sy ny fanatontosana ny fomba ara-pinoana amin'ny endrika samihafa amin'ny fotoana sy ny toerana tokony hanatontosana izany ao anatin'ny fanajana ny filaminam-bahoaka sy ny fahalalany rehetra aneho ny finoany. Tany Ambatondrazaka kosa indray hitany fianakaviany ary velonena Soamatsara tany Amparindrava akominina manakambahiny andrefana tamin'ny roa ora folakandro teo ilay iray mpianakaviana lasandrano omaly 2 Janoary tao amin'ny tetezana Mariana. Nitsoraka tao anaty ranobe tao ambany tetezana Mariana Ambatondrazaka taorin'ny orana omaly tolakandro ity iray mpianakaviana ity izay vao avy namonjy mpitsabo ka tsy voatanany rahalahiny sy ny rainy. Niezaka naka azy tao anaty rano izy ireo saingy tsy hita ilay iray mpianakaviana. Niarany karaka azy ny fianakaviana sy ny vokon'olona ary nanao ny fombafomba rehetra saingy tsy nahita azy. Naray antso talibi indray nefa ireo fianakaviana ireo itolakandro fa hita velonaina any Amparindrava da komunina manakambahiny andrevana izay toerana lavidavitra ity toerana latsany ity ilay iray mpianakaviana no entiny rano saingy mbola tsy nazahoana fanazavana na tonga azy tany Amparindrava izay toerana mifanalavitra amin'ny sehon'ny loza omaly. Fanadadiana TV Plus Ambatondrazaka. Nanomboka tamin'ny 3:00 folakandro omaly 2 Janoary ny toy nandritry ny alina ary hatramin'ny andro any maraina no nikaro ny fianakaviana sy ny fokon'olona ary ny polisy pirenena eto Ambatondrazaka ilay ray mpianakaviana izay lasa ny rano teto amin'ny tetezana Mariana omaly alatsinainy 2 Janoary. Vao niala taxi borosy izy telo mianaka izany hoe nyrainy sy ny ralandy niaraka taminy no nitsoraka tato anaty rano teto amin'ny tetezana izy ary niara-nanavitra azy izy mianaka. Niakatra ihany koa ny rano tamin'ny fotoana io. Teo zato izy tonga dia tsamboatra tanatin'le rano tonga dia mivarina tanatin'le rano dia tamin'le sita teo izy dia nijanona izy dia rehefa nanakaikaiky anazy aho dia tonga dia niroboko ndrasy dia tonga dia nitsofoka tambanin'le biso dia mivoaka tamin'le zarotary dia zay vao nitsofondariko izy dia teo amin'izay izy dia tsy hitako. Ka rehefa nilama amin'ny tanaty rano tao dia mbola miala nenina ihany aloha zay mianaka ary tsy nahazo ananjy. Raha tsy nahazo ananjy zay dia nanatso azo lava zany zay. Natao avokoa ny fombafomba rehetra saingy tsy hita ilay iray mpianakaviana ary efa kiviny rehetra. Tamin'ny 2 folakandro teo nefa naray antso an-tarbi indray ireo fianakaviana fa hita ary velonaina Soamantsara tany Amparindrava kômunina manakambahiny andrefana ilay iray mpianakaviana. Dia nanao ny fikaroana natao daholo ny zavatra rehetrarehetra zay natao atavana anazy nefa moa teo amin'ny 2 folo teo a efa reraka ny olona sahirana mihitsy ny saina satria sady eo no sorona eo no ontsy amin'ny aina amin'izay tsy fahitana anazy. Teny moa dia sambony sangodingodina teny teny sambony heritrerika teny tokony teo tamin'ny roa teo indray velona ny telefonina fa misy fokom-pianakaviana any amin'ny faritra atao hoe Amparindrava
murchela canani, an fuc pina ca vine. Tam ob jeftona je de vielă în telefon na ian evianue, leulă carunăreu ati. De teu jan fiena ca vine și fuc nulă de votan șari, gaga gaga ian, iar tai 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 ian șatia, ulă la ceganatran de tungani. Mbola ka mantatra ny fomba nahavitra azy tao anaty rano sy nahatongavany tany Amparindrava izay toerana mifanalavitra no sady mifanipaka atsimo sy avaratra amin'ilay nisy eo ny loza. Anoizantsika ny fampalalam-baovao kosa indray ary ny resabe. Ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra tsy fandriam-pahalemana. Tangana tsy fandriam-pahalemana eny amin'ny faritra Kadivato satria dia amin'ny andro atoandro no hamahan'ireo olon-dratsy ny fiara. Vakian'izy ireo ny fitaratra, angalariny ny entana ao anaty fiara raha misy na ny bateriny fiara. Fantatra fa ireo tanora mipetraka eny amin'ny manodidina ambany eny ihany, ireo manao izany no sady manendaka eny an-toerana rehefa maizina ny andro. Miantso ny tompony andraikitra arak'izany ireo lasibatra mba hijery akaiky ny raharaha. Ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra, efa norotsaka ao amin'ny trésor publika FOIBE ny vola tamberimidy avy amin'ny ambatovy, kanefa tsy mbola nahazo ny anjarany ireo kommunina sy faritra voakasiky ny tetika asa. Nisedra fahaseranany ireo ben'ny tanàna sy kommunina ankehitriny, satria dia nanampipetsaka azy ireo sy nahafahany nanao fampandrosoana io tamberimidy avy amin'ny ambatovy io ka mangataka izy ireo mba handoavan'ny fanjakana FOIBE izay tokony ho anjaran'izy ireo. Ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra, lanjam-bola vahiny raha oharina amin'ny vola malagasy, euro iray 4761 ariary raha 4465 ariary ny dolara iray. Ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra, efa samy andalam-pahavitana avokoa ny rain'ny 44 raha mora Magambatondrazaka sy ny parka solaira ao Andrarabary sy Ambatondrazaka izay hamokatra herinaratra azo avy amin'ny herin'ny masoandro. Ny pejin'ny soalimosa mampafantatra, rikizavy eratremo, ngiaratremo izany ny tompon'ny famarinana ka ny azy ihany ny finoana ny marina fa ny an'ny hafa diso avokoa. Izany moa ilay antsoiko hoe monopôly de toute la vérité. Any amin'nyrery ny famarinana, aza manambany finoan'olona raha mbola tsy hainy ampelatananao ny lakile amin'ny paradisa, lakile ny fiangonana no any aminao. Ny pejin'ny Elia Andriantsoa mampafantatra, hoy Paul Rabary, ny finoana sy ny fivavahana dia tsy entina hanimbazimbana sy hametavetana ary hanapitehana ny an'ny hafa. Tokony hanaja ny finoan'ny hafa fa samy manana ny asany sy ny sotoaviny ny finoana rehetra tsy hankanavaka. Ny fanajana sy ny fandeferana no voalohampahendrena, nenao ka tsy hanasy hamafisina fa aza manenjika ny hafa ary mendrika homekasina manokana ny fomba mampanao ny malagasy ny fandovana sy ny fandombiasana. Malagasy aho alohan'ny zavatra rehetra ka mahay miara-monina na amin'ireo tsy mitovy finoana amiko ary. Ny pejy malagasy manja mampafantatra, filazana olona very, tsy hita sy tsy nahenomba vaovao nandritry ny efatra andro ity lehilahy ity. Absoara Benina Absoara no anarany, Comorien mipetraka eto Antananarivo. Iangaviany izay mahita azy mba hiantso ity laharany ity azafady: 03441 758 41. Ny pejy Marc Ravalomanana ofisialy mampafantatra, ity taona 2023 ity dia taona ny fahasahiny, hiaraka nangana firenena vanina isika ka aza matahotra, minoa fotsiny ihany fa raha mbola misy koa ny farany dia tsy ho foana ny fanantenana. Ny pejin'ny News Madame mampafantatra, andian-jatovy ny fanafika, voatery nanotifidanitra ny zandary nandravana ireo andian-jatovy tsy mifanaratsaina ary ny fanafika tanàna ny marainan'ny alahady teo tany Mahabako tanàna iray anatin'ny distrika ny Manakara. Tsy fantatra mazava ny nahatonga ny ady izay naratrana olona telo nahiditra hôpitaly ny lehilahy roa izay tena vomafy. Ny vondrona vaovao malaza eto toerana sy any ivelany mampafantatra, ity no sary nentin'ny Mark Zuckerberg tompon'ny Facebook ny arahabana tratry ny taona vaovao 2023. Itsena vahiny kely vaovao izy amin'ity taona ity satria mitoe-jaza raha matovadiny. Ny vondrona vaovao faran'ny filidainfo ofisialy mampafantatra,
andrakotra ny planety Mars ny volana ny alina iforampitso 4 janoary. Ny ao amin'ny nosy Larenio no ahitany vantana ity tranga ity. Ny vondrona vaovao faran'ny filda info ofisialy mampafantatra. PSG contre Al Nassr ifandona ao anaty lalao ara-piralahiana amin'ity volana janoary ity. Ny vondrona vaovao faran'ny filda info ofisialy mampafantatra. États-Unis nahazo alalana avy amin'ny fanjakana New York ny fanaovana compost humain. Ny lalana navoaka ao Malro janoary 2023 dia manome alalana ho an'ny fitahirizana ny nofon'ny olona maty. Ny vondrona vaovao faran'ny filda info ofisialy mampafantatra. Arabainy Zakirandri makalaza tsingerintaona nahaterahany anio. Ny vondrona vaovao faran'ny filda info ofisialy mampafantatra. Miaraba mirady makalaza ny tsingerintaona nahaterahany androany. Mirary soa azy. Pejy Mikaelisy Kamin dia mahazo voelingelina ny famatsiana legioma sinoka Siro Tomasy nasionalanjorofo iarany antsonjai ny mpandrara iray. Misy mpandraraha mifanolobodirindrina miezaka manelingelina amin'ny fitaterana ireo entana tonga sy ny entana andeha. Manana taratasy mazava sy parkinina manoloana manahazo ondalana nefa ny mpandraraha mpanao legioma sira. Mahatsiaro fototoina amin'ny fanelingelina nataon'ny mpandraraha mifanolobodirindrina ihany koa ny dokera mikiara-mampitatitra legioma sy loka sira. Mitarika fahatarana amin'ny famatsiana legioma sy loka sira Tomasina sy faritry Analanjorofo ny fanelingelinana misy manampitrotraka. Ny fahatarany fahatongavan'ny entana Tomasina vokatry ny ratsiny ny lalana amin'ny lalam-pirenena faharoa. Lafin'ny politika nanao tatitra ny amin'ny zava-bita ny fitondram-panjakana tao Toliara nandritra ny 5 taona amin'ity volana janoary ity ny minitry ny fanatanjahantena Timoka Roberto. Vita tara sy rarivato avokoa ny lalana ao an-tampon-tanàna ny Toliara raha ny tatitra nahazo sekoly EPP manara-penitra miisa 3 ihany koa i Toliara tao anatin'ny 5 taona izay navita nanangana toeram-pitsaboana CSP2 manara-penitra ihany koa ary Brown ny sabatra raha ministera ny filaminam-bahoaka. Efa andalana ihany koa ny fanamboarana ny gimnazy izay mahazaka olona miisa 4000 sy nahazo jiro manazava ihany koa ny tanàna ny Toliara. Ireno zava-bita hoy ny minitry ny ministra Tinoka Roberto manoloana ireo mbola milaza fa tsy navita na inona no inona tao Toliara ny fitondram-panjakana. Vaovao nangony ny zo Rabatzon. Dingana lehibe indray amin'ny tantara eto amin'ny firenena ity taona 2023 ity satria hiatrika fifidianana ny vahoaka malagasy amin'ity taona ity hoy ny minitry ny fanatanjahantena Tinoka Roberto. Amin'ny lafiny politika misy no milaza fa tsy azo vato ao Toliara intsony ny filoham-pirenena Andry Rajoelina satria tsy nisy ny zava-bita ny fitondram-panjakana nandritra izay 5 taona izay no tanisainy ny minitry ny fanatanjahantena nandritra ny fivorianany arany tamin'ny sefokotany rehetra tao Toliara ny asa efa vita ny fitondram-panjakana tao Toliara nandritra ny 5 taona. Amakiako azy tsy ela avao amintsika hoe ino aby moa ty mba fahezaky natao amin'ny tanàntsika toy eto. Mahakasiky ty lala, laha ty lala zany isan'ny atao hoe avokavoka sy lalandiony zany fampandrosoa zany nahavita lala tsika tato Toliara, lala manomboka amin'ny Victory mianavara atsimo jusky mahavy amin'ny antabikaberoi vita soamantsara amin'izao tsika miteny zao. Lala manomboka amin'ny eglizy katolika ty manantimokea sanfily manandakoroi vita soamantsara amin'izao tsika miteny zao. Lala baka ho amin'ny plaza mandalo amin'ny bazara antsianaloka iny mandalo besakoa zikantaninareny vita soamantsara amin'izao tsika miteny zao. Lala baka amin'ny radio say mahazo miaksa FLM mbo hitsabo miboaka ankehitraka iny vita soamantsara amin'izao fotoa itenenantsika zao. Pave vita koa, maro tsy voatanisa pave vita zay. Pave isaky ny elakelatranony Toliara ny zahy namboary pave any tsy ho tanisaiko toa fa makorokoty isany. Mikasiky ny fahasalama nasia CSB2 manara-penitsy tiankiambeho aia président kiambeho aia marina io président marina io sotra. Mikasiky ny fampianara
na CPP manara pentru 12 salți a Tsukumbur. Ai prezident Tsukumbur ea. Arno, prezident. Arno. EPP manara pentru na CPP 2 salți de clasă de închetrăc. Ai prezident închetrăc ea. Marno, prezident. Marno. Nasia EPP manara pentru 2 salți de clasă cu Mahavați 2. Ai e prezident Mahavați 2. Marno, prezident. Sotatul. Lisee manara pentru 12 clasă, 12 salți de clasă în 2005, Betanimena. Ilana Iancu ne msoratra anarana amin'ny lisy pifitianana mba hahafahana manefa ny adidy amin'ity taona ity indrindra fa ny fifitianana filoham-pirenena hoy hatrany ny minitry ny fanatanjahantena namaly ireo tsikera mahazo azy ihany koa ny minitry ny fanatanjahantena Tinoka Roberto. Mikasika ity maha resaky maro mandeha an-tanà eto ny resaky tsikivy teo, ny resaky prezidan Fokotany teo mikasiky resaky fanaratia, resaky fandotoa, resaky izao ty avaliko resaky rehy, izao ty avaliko azy. Hoy ndaty hoy razako zay manao ty hoe ke nao tainy e lafa tena be vilia ty habe ately ty soa ately ke ty mafaitsy ary tena be io mahatanty findavaky. Mahatante, mahatante anakilahinareo toy. Fitondra zao tantely maingondavaka io tsy hay tsy maingonkiho. Mahatante, ateloko ty soa, ateloko koa ty mafaitsy. Zay koa iangaviako antika iaby. Mandefitsy fifandefera amin'ny tanàny Juliana toy etoa. Important, très important. Nanolotra finday afahana manatanteraka ny asany ho an'ireo sefokotany ao Toliary ny minitra fanatanjahantena na indrindra ny fivoriana niarahany tamin'izy ireo. Iverenantsika ny fivavahan'ny tsifandriam-pahalemana tamin'ny fetin'ny farany taona teo. Mbola nisy nanohy ireo asa ratsiny hatrany ireo Jiolahy nandritry ny farany taona sy ny fetin'ny taom-baovao raha ny tarehy marika navoaka ny avy ao anivon'ny polisy pirenena. Misy 70 ireo olona voasambotra noho ny asa ratsy isan-karazany ary ny maro amin'ireo dia noho ny alatra tsotra sy ny fimamonina an-dalambe. Tafakatra enina kosa ireo lozam-pifamoivozana ka niray tamin'ireo dia namoizan'ny ain'olona. Nampitomboina ireo mpitandro ny filaminana na hetsika raha nampitahaina tamin'ny fetin'ny Noely ary nisy ihany koa ny fisafoana ireo toerana tena be mpandeha. Tombana tateriny sy Belavandriamazava eo amin'ny sarin'ny fetrandriamananjara. Misy 70 ireo olona voasambotra noho ny asa ratsy isan-karazany. Raha ny tarehy marika nivoaka, iray notratra tamin'ny alatra miaro vakitrano, resaka fanendahana roa nisamborana olona misy 70, alatra tsotra 10 ka 9 no voasambotra, alatra madinika 3 ka 2 no voasambotra, fikasana fangalarana iray ka tratra, fanendahana misy 9, olona voasavana ampiaiady 5, ireo mamo an-dalambe 50 ihany koa tena maro tamin'ireo olona voasambotra ireo. Ankoatr'ireo, mbola nitrangan'ny ahitrany ihany koa teto Antananarivo ary mitinjara tahaka izao ihany koa ireo loza. Loza naratrana olona 3, loza namoizana ain'olona iray ary loza nanimban-javatra 2. Mampitombony ireo mpitandro ny filaminana hetsika raha nampitahaina tamin'ny fetin'ny Noely nandritra ny fetin'ny farantaona sy ny taom-baovao. Polisy miisa 120 sy 8 no niasa tamin'ireo andro ireo. Namafy ny fisafoana sy ny fidinana ifotony tany amin'ireo toerana tena be mpandeha ihany koa ny mpitandro ny filaminana raha nitatitra hatrany. Noho ireo fisafoana ireo no nahafahany natratra ireo mpanao ratsy natratra ny fetin'ny farantaona sy ny taom-baovao. Ho an'ny manory kosa indray isika efa manomboka mipaka any amin'ny distrika indrindra ireo manalavitra ny renivohipahitra ny fampandrosoana raha ny tatitry ny fikambanana vehivavy ao Manory sy ny loholona voafidy tao amin'ny faritanin'ny Toamasina izay nidina ifotony tany amin'ny kommunina Betsizaraina. Izay mihitsy ny nofona tonga ny teo anivon'ny distrikan'ny Manory nankasitraka ny filoham-pirenena Andry Rajoelina raha ny fanazavana trany ary mangataka ny filoha ny mbola irotsahany amin'nyity taona 23 sy 8 ity izy ireo. Vaovao nangonin'ny Sibela Randremazava.
Anisan'ireo tsy adinoka afaka nitsitrika fanampiana sy vatsy hiatrehana ny faharantaona ny fikambanan'ny vehivavy ao Manoro ho ny filoha-lefitry ny antenimieram-pirenena voafito tao Toamasina na Armamy Irma sy ny olona voafito tao Toamasina Manasoa Donatonga tonga nanotrona ny fizaranana faharantaona 2020 teo. Efa manomboka mpakany amin'ny distrika indrindra ireo manalavitra ny renivohiparitra ny fampandrosoana raha nitatry ny ben-tanàna tao Betsaraina. Afaka nitsitraka vary sy entana ilaina amin'ny fiainan-davanandro izy ireo hiatrehana ny fahasahiranana sy ny fiandohana ny taona vaovao. Itenganay sy ireto fiara-miasa rehetra, ben-tanàna sy distrika, nanolorana jiro hagnazavana ny tragno be miisa 650 izay mpatana ny tangalamena 650 eto amin'ny tapitanàna ny Betsaraina. Tsy vitan'izay fa mbola nanolotra vary ihany koa sy vatomamy hoany ankizy. Ireo vary ireo a dia tsy zaraina isaky ny tragno be ihany koa mba fahan'izy ireo a miaraka mifety, ahafahan'izy ireo a miantso ny zanaka manjafin'izy ireo a mifety ampifaliana ankaravana amin'ny andro ihany sy amin'ny andro ankalena. Teo ihany koa ireo tranobe miisa 650 izay nahazo jiro fanazavana. Manoloana izany no nahatonga azy ireo mankasitraka ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary miandrandra ny mbola hirotsahany amin'ny taona 2020 ity. Nivoaka ty fotony a dia nanao déclaration androany a niaraka nanangatagnana fa mangataka ny filasariko fidiny finoa Andry Rajoelina ampifidianana manaraka eo a amin'ny 2020. Izao kosa ry isika dia naraka indray ireo vaovao tapatapany. Isan'ny nanamarika ny tanàna ny taolany ary sy nomponina tamin'ny 20 Desambra 2020 teo ny fahavitan'ny fanatsarana ny lapan'ny tanàna ny taolany ary ambaram-be ny tanàna ny taolany ary fa mbola maro ny filana sy ny laharam-pahamehana ho an'ny tanàna ny taolany ary akoatra io fanatsarana ny lapan'ny tanàna io ka efa andalam-panatanterahana ny sasany amin'ireo asa tamberina andraikitra ho an'ny vahoaka ireo. Mitentina 5700 tapitrisa ariary ny vola lanitra tamin'ity fanarenana ny lapan'ny tanàna ity izay volan'ny kommunina taolany ary madidio. Dia fantatsika moa fa ty ny hazo mangasika ty ny tranobe sika ity izany no taratry ny tanànasika dia misy asa fanamboarana zany a. Esentan'izay moa nanome tokoy ny laharam-pahamehana koa tsika ny fanampiana ny sekoly fampianarizanasika zany any amin'ny fampianarana fanampiazana fototra satria dia hitatsika fa amin'ireny sekoly reny dia mbola misy ireo école primaire publique na ny EPP izay mbola tsy manana rano, mbola tsy manana taona fivoahana sy fidiovana. Misy maromarina koa natao matratra ny anina, misy famatsian-drano natao ihany koa amin'izao fotoana izao izay metrivitainy koa tsy tao anaty. Niavaka ny andro ny 13 desambra tamin'ity taona ity satria afaka nankalaza ny jobily mariazy ny mpivady misa zato mahery. Tanjo mikarakara amin'izao hoe tsikia izao ny ampitamberina ny fotoana sarobidina naovana ny fanamasinana ny mariazy mpivady iray satria fantatra tokoa fa amin'izao vanim-potoana ianantsika amin'ny rotoroto na ihany koa fahasahiranana izao dia vitsy ireo mpanambady no afaka mankalaza izany jobily ny fanambadiana izany. Ny natonga le hevitra nitsira zany hoe efa fanaonay a isaky ny 5 ans le isaky ny 5 taona le izy zany hoe matetika ny ankizy a somary sahirana hoe tsisy mavita hoe anniversaire de mariage na ohatr'izany dia nanakevitra hoe nizaniza ankizy atao mariazy a dia mba atsoninay makaty daholo hoe andaontsika hiara hifaly, hiara hifety. Misy ankizy maromaro a nisy natao mariage a dia tsy mba afaka hoe mankalaza, afaka manao fifaliana ohatr'izao dia hitaty mamao mariazy a miezaka hoe anao reux mariage zany hoe maka môpera maka pastera anamasina anamafitiavana. Anisy araka izany ny fiarahana mikorana sy ny fotoam-pivavahana fohy, fitsofan-drano ary fifanolorana mofomamy ho an'ny mpivady tsirairay hanoentina indray manembona ny andro malaza ho an'ireo mpivady efatra anainy eo amin'ny sehatry ny fanambadiana. Andeha kosa ao arahantsika ny voambolana. Androany teny hoe manodoka indray ny voambolana malagasy fankazarana amin'ny fampiasa azy. Midika hoe mandisy fanantenana, izany hoe tsy nampozina raha nizoina ny endrika ivelany. Raha amin'ny teny frantsay dia hoe décevant na ihany koa hoe illusoire mety andika anazy.
Voambolana izay azo ampiasaina ato anatiny ity fehezanteny manaraka ity ohatra. Tena manafitoana fa ay manodoka fotsiny toetra n'iny olona iny rehefa tena mifaniraserany matetika. Hitantsika ihany koa io voambolana io ohatra ao anatiny ity fehezanteny manaraka ity. Raha fantatra mialoha fa manodoka ny tokony homeny dia tahaka izay tsy mifanaraka taminy. Rehefa izay raha fantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny andavanandro. Amin'ny tokony ampiasana azy amin'izay io voambolana manodoka io rehefa amin'ny teny malagasy, sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mafy azy. TV Plus Madagascar. Ary satria efa sasamiandry isika na ny ankizy na ny tanora na ny lehibe dia hoaroso amintsika avy hatrany ny eo ara hoe. Bijouterie ravaka mividy volamena Antananarena mba ny pharmacie Pergola telefone 034 12 512 04. Tini. Des équipements électriques abordables et de qualité. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Tout mon impec, marche, menthe citron, timanipch, arem kalto farak zetsar. Chawana. Mansuram sia, serius sia, lain apa cara tu? Lihat ane, tu ni kantin na, telefon tu mesti mati kerah. Siapa mati kerah biar tu? Membar nak jual pun ni, ti mati ukutir. I mansuram orang ni si, tu sampai. Anca macam family ni tu apa kafti nak? Hmm, lepas sampai kau nomor tu ne, ti ni el so tu ni anca orang fura lah so, pelat cara ni. Nu cu număr. Cerem să vină, dar la țară. Nu rănă să o avu, să o câtă nu am să ne. Hată, tomatică, dar. Hată, tomatică, ai. Cerem, îndă mi-e te-a nu-mi priche. Caschete. Izo mi-e cu nu s-o santin. Scra, Stefa, inna, cu să rănă, tic-tic. Bula țară, ne? Hată, bula țară, sasă minți, tisang. Spui, îndă mă de-a nu vă cufuță, îndă. Fă, ai să sănă rămă ca ietan? Ha? Se ane andre to ans akant ku se to masnul akant ku teon ha rasiral teon teon ata tu so di teon teon anu asa pagai pai senarai makan tu ni tantu sana awatano awatano makai tanok stul ya kans tale lubok tam Christmas tio dia mit sad fe mit fe na cheese full atu ba ruba ruba petam lefet. Yang kau rasa om nari ni serempian anak tala, pemin cium. Tiada ti sihir tanah bok tam ni to bofoin ti. Lebih aku nomor rangga bater dah satu mana nampi cium. Siapa ni orang tu? Far panan anut san. Tiada. Ruba ruba tam lefet rein. Yang bukan nak istora sim. Fakam lepas anak kau refah fuma tu istora sim. Istora sim bing. Kata ini nampi dem bukan boleh nara firang katiwa mida. Tiada fula am lepas madai fula nampi fian nampi nirton. Nari kita nampula piwa tam faran tu nampi nasa. Nasafa imper tadis natsunar tanta ular pusi. Mami anak sul lah baterna. Afa parah kan bici? Matiampe. Matiampe. Tos aku ambil sanya nanuan lele sam namunun bici saya tok. Tiada fokti full lah tokti full am suco nanu buka fine tenew. Pak tatiara kusut som far panan aku. Ni panen jam tinsom firan fofo yang faran nut neme faram karant sengkun. Tiurfina sanar faran ray fullan ray tefar panan nut tuve tempa miet fi. Mahar nampisat si fine tune dan ray. Si posibil san, fena naga tiada tawa san, wajib wajib datang buk fena rende kisi kasketi, akan tu nara watan yel tu amit nara tu mana farpana nana asam refa fete, si opelatana nanti afam batukan lewe acetun tu kene nova nafite, fakir ramah fula pdp dia nova nafite, fete cuma nana tu nene nom, sunne bampola fuli fir si kenduan, kamat kiamba wasati nruba ruba pdp, nah perih nana tu nato allri tantin nasur tonto. Nara nggak tahu zaman nunu phone, saat ini nasi fit, saat ini mampalah elon anak retem. Tiap minggu pulak je lekor. So cara nggak? So cara no? Si fanon umur barub, ni anu kita yang fan wavun panzin, azam var pananan. Coupe. Dola kuat. Ini zanapantara na iwarabienku, nu amarana kuna ferana mnao, amnizau alna izau isanta cha lantu nirnena kuz, mbula yara kamano natu ni fandara na asungatan.
Tsongady na makasika ny fankalazana ny fandraisana ny taona vaovao indray. No hitako aminao amin'izao alina izao, tsy manam-paharoana nandraisan'ny mpianakavy ny taona vaovao 2024 satria ny faran'ny taona 2024 ho afaka ny fety ankalalana ny rehetra tsy nisy tahotra tamin'ny arety mifindra. Feno ny ankabeazan'ny toerana filanonana rehetra tamin'ny faritra rehetra teto Madagasikara. Samy nifaly avokoa na ny kely na ny lehibe. Afaliana no nandraisana ny taona vaovao 2024 ary isan'ny firaram-tsoa nataony rehetra dia ny mba hahitana fahasalamana sy fahombiazana. Andao arahantsika an-tsara araka izany ny fety sy ny lanonana samihafa na tany an-tokantrano na tany amin'ny toerana filanonana isan-karazany nandraisana ny taona vaovao 2024. Tany Full Point toy ny fanao isan-taona tao amin'ny hôtel Azura. Nafana ny fandraisana ny taona vaovao 2024 niaraka tamin'ny filoha le jeneraly ny vondrona TV Plus Madagasikara sy ny namana mpiara-miasa aminy. Lanonana mandramaraina niarahana tamin'ny mpanakanto amin'ny mozika mafana teto amin'ity toerana raitra sy lafatra ity. Ny mpianakavy sy ny fianakaviana ary ny namana akaiky moa matetika miara-mifaly amin'ny fandraisana ny taona vaovao tahaka izao. Mirary taona zina sy ahitam-pahombiazana ho an'ny mpakafy ny vondrona TV Plus Madagasikara rehetra arak'izany ny filoha le jeneraly Nicolas Rabemananjara. Toerana iray voanandray lanonana no fandraisana ny taona vaovao 2024 kosa ny Residence Sakay Rouge etsy Ambohimamory izay niarahana tamin'ny fianakaviana sy ny namana. Ny ankizy moa ny tena nezahana nomena fahafaham-po satria fetim-pianakaviana ihany koa ny aliny 13 desambra andraisana ny taona vaovao 2024. Samy nifaly ny rehetra na afa-po na ny sakafo na ny toerana na ny dia nandraisany taona vaovao 2024. Irina mba samy hahitany sosiny fahombiazana ny fianakaviana malagasy rehetra amin'ity taona vaovao 2024 ity araka ny afatra nampitaina. Misaotra betsaka anareo rehetra izay nanohana ny antso avy teto aminay teto amin'ny Residence Sakay Rouge Ambohimamory ambanivohitra. Nafinaritra ny fety, bonne année daholo tout le monde, bonne année! Ho an'ny teto Antananarivo renivohitra kosa dia nilaza ireo mpikarakara lanonana fa tsy toy ny isan-taona ny isan'ny olona tonga nanatrika ireo fety aman-danonana noho ny krizy izay nisesy ka manodidina ny 50% ny tapakila no lafo. Na izany aza nefa dia nafana tanteraka ny lanonana fitsenana ity taona 2024 ity. Ny fitsenana ny taona vaovao moa dia tety amin'ny espace relatif nahitanay ny 50% ny olona nandrasana na afa-poanay ihany izany satria nanolotra ny sosiny tsara ho any rehetra izahay ary natsiaro hoe ambiance foana nareo tonga tety amin'ny espace relatif. Raha ho any fikarakara aloha izany dia aza lazaina hoe afa-po ihany na dia ataontsika raha hoe tsy mitovy ny isan-taona fa ho anatina période de crise ohatra n'izao ntsika izany dia afaka miteny ihany izay hoe afa-po ihany. Samy mitondra ny teny firarian-tsoa mandritra ity taona vaovao 2024 ity mba ho taona feno fahombiazana solavitry ny aretina kosa ireo olontsotra na ireo mpanao politika. Misaotra an'Andriamanitra tratra ny taona 2024 miarahaba ny vahoaka malagasy rehetra, miarahaba manokana ny mponina lasora ary mirary ho an'ny fitondram-panjakana sy ho antsika rehetra mba hilamina firenena amin'ity taona 2024 ity mba ho vita soamantsara ny fifidianana izay kasaina, fifidianana filoham-pirenena ary adam-pinaritra antsika vahoaka malagasy. Je souhaite meilleur vœu à tout le monde pour cette année 2023 et espérons que tout va aller pour le mieux et que le maladie de Covid ne revient plus jamais. Voilà. Izay indray ary tompo klasy tompoko vavy no entiko mamarana ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao isaotrana sy ankaritrana feno hatrany ny fanarana izany hatrany ny farany. Veloma tompo klasy tompoko vavy.